Mbola ao anatin'izay lafiny sosialy izay ihany koa no isarahantsika ery amin'ity takariva ity. Nanolotra kojakoja ilaina amin'ny fitsaboana an'ireo reny sy ny zaza etsy amin'ny hopitaly misahana izany etsy Ambohimiandra ny vondrona Filatex ity orinasa ity izay mametraka laharam-pahamehana ny tontolon'ny fitsaboana raha eo amin'ny lafiny sosialy no asian-teny. Manodidina ny dimy hatramin'ny folo isan'andro amin'izao vanim-potoana izao ireo zaza miditra hotsaboina ao amin'ny hopitalin'ny reny sy ny zaza ao Ambohimiandra noho ny aretin'ny fitaovam-pisefoana izay tena miparitaka tokoa amin'izao vanim-potoana izao. Ho fanampiana ity hopitaly ity izay matetika miatrika olana ara-pitaovana dia nanolotra kojakoja ara-pitsaboana maro samihafa ny hopitaly ny groupe Filatex. Fiaraha-miasa niaraka tamin'ny groupe Filatex tokoa izany dia nanolotra ry zareo couveuse anankiray ho an'ny hopitaly, izany hoe fitaovana hoentina mandray an-tanana ny zaza tsy ampy lanja na teraka tsy tonga volana. Nanolotra koa zareo nébuliseur na appareil aérosol ahafahana mandray an-tanana ny zaza sempotra. Ary nanome izy pousse seringue électrique ahafahana mandefa ny fanafody amin'ny dose tokony ilana azy. Ankoatran'izay koa izy dia nanolotra appareil, fitaovana hoentina mikirakira ny oxygène. Tena ilaina be mihitsy ireo fitaovana ireo ary tena hoe tsara mihitsy ny fahatongavany amin'izao fotoana izao satria amin'izao fotoana izao dia misy épidémie ana bronchiolite. Nilaza Andriamatoa Tiagah Monozami, CEO ao anivon'ny Groupe Filatex, nandritra izao lanonana fanolorana kojakoja ara-pitsaboana izao, fa dia tafiditra indrindra ao anatin'ny asa sosialy izay sahanin'ny Groupe Filatex amin'ny maha orinasa tompon'andraikitra azy izao ny tontosaina izao. Ny Filatex rahateo dia nametraka ny sehatry ny fahasalamana ho laharam-pahamehana ao anatin'ny fandaharam-potoana sosialiny. Dia iny ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no entina indray manakatona ny fampahalalam-baovao tamin'ity takariva ity dia fankasitrahana no atolotra ho anao naharitra nijery izany hatramin'ny farany mifanome fotoana eto indray tsika amin'ny andro manaraka. Veloma tompoko.